Sehatry ny fampianarana amin'ny ankabeny saika namarana ny fanadinam-panjakana baccalauréat amin'ny tendrondroany ity avokoa ireo mpiambina raha toka ao amin'ny rahampitso mbola misy ny adina ao amin'ny antsoratra raha eo amin'ny sehatry ny fanatanjahantena no asiteny. Ny alatsinaino avy izao no hanomboka hitsara ny taratasym-panadinana ireo tompon'andraikitra ao amin'izany. Efa misy moa ny lamina izay napetraka ao anatin'izay tontolon'ny fitsarana izay ary fantatra fa dia ora iray taorian'ny fahavitan'ny taranja iray tao anatin'izay fanadinam-panjakana baccalauréat izay no nangalana ireo taratasym-panadinan'ireo mpiadina niarahana tamin'ny tompon'andraikitry ny université sy ny mpitandro ny filaminana. Ifarana androany ny fanadinana an-tsoratra ho an'ireo niatrika ny baccalauréat nisafidy ny fampianarana amin'ny ankapobeny. Amin'ny alatsinainy kosa no hanomboka ny fitsarana. Efa misy ny lamina mipetraka mahakasika ny taratasym-panadinana satria ora iray aorian'ny fahavitan'ny taranja iray dia efa alain'ny mpitandro ny filaminana sy ny solotenan'ny université ny taratasym-panadinan'ireo mpiadina isaky ny efitrano. Aorina ny foy dia fambalena dia misy responsable ny any amin'ny correction makany foy miaraka amin'ny force de l'ordre rehefa avy eo. Au plus tard zany après 1 heure après l'épreuve efa tsisy fahisony efa tonga dia efa mandeha any amin'ny centre de correction. Dia andray zany efa misy responsable président du jury miaraka amin'ny élément ao mandray an'ireo fetsiraray avy eo dia efa any zany andray misy mandeha de procédure dia correction zany manomboka amin'ny latsinainy fa ny préparatif rehetrarehetra zany no efa karakarain'ny zareo teny zao hoe le olona tonga hanao correction dia efa zavatra efa milamina zany no vantaniny amin'ny latsinainy. Nizotra tamin'ny mpilaminana ny fanadinana tao amin'ny FUB lycée moderne Ampefilo nandritra izay efatrandro izay. Hatramin'ny androany atoandro nanatanterahana ny taranja frantsay dia nahatratra 50 ireo tsy tonga amin'ireo mpiadina miisa 120 voasoratra anarana. Nitsinjara tamin'ny efitrano miisa 520 moa ireo mpiadina ireo. Tsy misy hatreto ny fahatratrarana osika na ny fraude fa ny fanadinoana taratasy fiantsonana nisy. Nisy ihany ny fanadinoana izay nataon'ny mpianatra fanadinoana convocation fa efa andraisina moa ny mesure izay mifanaraka amin'izay manao déclaration de perte izy dia anjaranay no mandefa le déclaration de perte amin'ny fiche du bac ivérifiana le mpianatra. Fa nazanana zany misy ilay atao hoe fiche individuel ao anatina sala tsiraray hafa ahafahana mivérifie an'le mpianatra zany raha ohatra ka tsisy convocation izy au moins zany izy manao karapanondro dia vérifiena zany le karapanondro le fiche individuel satria sao dia tsy motivy alana le candidatie zany zay zany fa ny akoatran'izay nisy mpianatra rehefa nandeha ny fanadinana tamin'ny alarobia angamba very tanteraka mihitsy na ny convocation na ny karapanondro na ny fa miadina izy zany dia le fiche individuel zany tsy déclaration de perte amin'ny ampiasaina fa ataonay tanaty BV hoe ty mpianatra misy fanantenana raha nambaran'ireo mpianatra nanontanianay ny fanadinana baccalauréat tanteran'izy ireo. Maro izy ireo no nisafidy ny anala azy aorian'ny fahavitany ny taranja SVT ny hariva teo. Misy sarotra ny matematika tena sarotra série fa ny lamina ihany tokony aina aloha tsy maintsy manala azy kely miarakaraka namana kely mba manala azy kely tsy ampy fotsiny le temps le gérer le temps le tsy haiko amin'ny matematika manala azy dia mamonjy ny namana rehetrarehetra. Raha pitsy kosa ny amarany ireo nisafidy ny hanao teoria amin'ny taranja fanatanjahantena. Raha ifarana ny an'ny fampianarana ankapobeny dia mbola hitohy amin'ny herinandro kosa ny andiany faharoa amin'ireo amin'ny fampianarana teknika.